Na mitaka fanamby ny polisy pirenena ny hoe anao fety ampilaminana ny vahoaka. Dia azo lazaina zany fa naomby zay fanamby zay na tsy tanteraka zato isanjato ary. Satria azo lazaina hoe ny zotram-pilaminana ny fankalazana ny fetin'ny faran'ny taona sy ny fitsianaran'ny taona vaovao a raha tsy resaka fa tsy ny teto Antananarivo renivohitra manokana ny tenako. Nisy ny fandrindrana fifamoivoizana mba hialana amin'ilay fitohanana be loatra. Tamin'ilay fandrindrana fifamoivoizana azo lazaina hoe maivamaivana teto Antananarivo satria mpianatra vakansalanteo. Ny polisy ny asa andro sy alina mihitsy a nandrindra ny fifamoivoizana mba hahafahan'ny fiarakodia afaka mamotro fotoana zay amotro fotoana tamin'ireny fety ireny. Mikasika ny filaminana amin'ny akapobeny a ny zavatra nyseho dia ren'ilay korotanotana madinidinika ady an-dalambe fa raha hoe zavatra goavana tsy dia nisy firy ny zavatra nyseho tamin'ny fetin'ny faran'ny taona iny satria ny polisy a dia nalefa nandeha nanao fisafoana tamin'ireo faritra azo lazaina hoe mafapana teto Antananarivo renivohitra raha miresaka asan'ny jiolahy. Nisy zany fidirana amin'ireny elakelan-trano samihafa, nisy ny patrouille nandeha fiarakodiana dia tongotra. Zay zany anisan'ny azo lazaina hoe paikady napetraka ny teto anivon'ny polisy pirenena fa azo lazaina hoe nysoroka ny loza zany na nysoroka ny zavatra mety hiseho anakorotana fety a tamin'ireny fotoana ireny. Asa fanaon'ny polisy andavanandro a ireo mitanysaiko ireo fa mahafety ny avy dia misy fampitomboana isa ohatra dia nasikeo mipakady manokana tsy maintsy nasehana ohatra zany hoe mpakady nyresahako zany a rehefa tonga ny fetin'ny faran'ny taona manao fetiny olona dia nasiana polisy daholo tamin'ireo toerana fanavandalonana rehetrarehetra. Izao zany tsika hiverina amin'ny fiainana andavanandro indray dia tsy maintsy mametraka mpakady ihany ny polisy pirenena ampianana ny asan-jiolahy amin'ity taona ity satria iso ny mpianatra ivoaka tsy hoela avy any amin'ny ekolina dia efa ampitombo isa indraiky io ireo a ny mpiaro ny fandriam-pahalemana. Eo ihany koa ny fiazahana metraka poste de polisy amin'ireo faritra iverinao mafapana ary ny fametrahana komisiara de polisy amin'ireo distrika mbola tsisa. Ny manome isa raikitra sarotra fa ny zava-misy dia izao reo arrondissement tsirairay a dia miandraikitra ny fandrindrana fifamoivoizana ao amin'ny faritra zay adidiny fa misy ko ireo polisy manokana mihitsy miandraikitra ny circulation mivoaka avao amin'ny polisy sary lalàna fibe natao iandraikitra ny circulation. Misy ny vehivavy dia misy ny lehilahy. Reo zany natao andrindra ny fifamoivoizana fotsiny zany hoe andraikitra voatokana mihitsy na any amin'ny arrondissement na atao amin'ny polisiara central akoatran'ireo manao polisy de la route zay alefa eny amin'ny lalambe ireo motara sinsisy iandraikitra ny fanondrana fifamoivoizana.